Ahintsika amin'ity atoandro ity andriamatoa hasina raha miandro soa izay mpandrindra ara teknika amin'ny fizarana lay amin'ny ady atao amin'ny tazomoka miarabanao. Salama tompoko dia miarabantsika rehetra. Ankoatranazy ihany koa dia rehefa miresaka tazomoka isika dia tsy maintsy misy ny mpitsabo. Koa nitondra mpitsabo anankiray hasina mba sao dia sanatria misy voan'ny tazomoka tamiko eto amin'ny plateau eto dia tsy iza fa itoto Jacqueline izay teknisiana ao amin'ny tontolo ao amin'ny fiadidinan'ny serasera ao amin'ilay antsoina hoe DLP na ny ao na fiantsona zany ino direction de lutte contre le paludisme. Miarabanao dokotera. Miarabanareo ihany koa sady miaraba ny vahoaka ijery fandarana manerana ny nosy. Za rehefa mahita dokotera ohatry zao dia tonga dia zao hoe tonga zany zao le manao dokotera tena rehefa marary ane sa anao mandeha mijery dokotera. Ya iresatsika momba ny ady atao amin'ny tazomoka nisy gazety mpiseho isan'andro iray tamin'ny herinandro gazety any ivelany izy ity izay fanaovanay feon-gazety Le Monde izay milaza fa raha nitatitra izy ilay conférence lehibe izay atao conférence panafricaine sur le paludisme izay atao any Dakar ankehitriny mbola mandeha izy hatramin'izao izay nanomboka tamin'ny fadimy ambin'ny folo ny volana aprily ary tsy farana raha tsy amin'ny fasivy amby roapolo ny volana aprily dia nanambara io gazety io fa mitombo indray ary mianaka indray ny aretina paludisme eraka izao tontolo izao manahoana ny raha ny eto Madagasikara no resahana mitombo ve manahaka an'izay tendance eran-tany zay ve sa ny antsika efa voafeh dia miena. Misaotra nanome ny fitenenana. Raha ny eto Madagasikara manokana no resahana dia ny aretina tazomoka moa zany azo lazaina fa tsy tena voafeh tanteraka fa azo lazaina fa miena miemotra satria amin'izao fotoana izao ny resahana dia efa mitazona ny laharana faefatra amin'ny aretina atongavan'olona eny amin'ny tobim-pahasalamana zany aretina tazomoka dia mitazona laharana faefatra ihany koa amin'ny antony mahatonga ny fahafatesana eny amin'ny tobim-pahasalamana. Azo lazaina fa nisy fiemorana lehibe ny aretina tazomoka eto Madagasikara noho ny antony afaka azavaiko raha ohatra ilainareo satria ny antony zany ny firenena malagasy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka zany manamboatra paikady miaraka amin'ny fohy be miady amin'ny tazomoka manamboatra paikady isaky ny 5 taona anatsarana ny ady amin'ny tazomoka dia paikady zany isan-karazany ao anatiny dia aorinan'ilay paikady dia misy tomba natao dia arakarakin'iny zany no antsina ny resaka ady amin'ny tazomoka dia tanysaiko vitsivitsy zany le paikady voalohany misy ny paikady fisorohana misy ny famendrahana raha ny mpanafody mamono moka tsy an-tokantrano misy distrika zany voakasika izay arakaraka ny isa arakaraka ny données moa zany arakaraka ny données momba ny tazomoka avy any amin'le faritra dia misy ihany koa zany paikady faharoa misy ny fizarana ilay misodomoka faobe ya amin'ity taona ity zao tena manomana zao ny ministera miaraka amin'ny fohy be miady amin'ny tazomoka ikarakara io fizarana faobe lay misodomoka maharitra io any amin'ny distrika voakasika izay ihany koa rehefa avy eo ngamba izy manazava bebe koa an'le izy dia misy fisorohana fahatelo ihany koa ho an'ny vehivavy bevoka manokana misy koa zany misy fanafody natokana omena vehivavy bevoka rehefa manatona any amin'ny tobim-pahasalamana mazava ho azy rehefa mandeha manao fisafona izy dia rasazy no manazava ny andindiny izay omena vehivavy bevoka mba hisorohana le vehivavy bevoka mba tsy hovoany tazomoka na mba tsy hovoany voka-dratsy ny tazomoka eo amin'le vehivavy sy le zaza ao an-kibony zay zany ankapobeny ny fisorohana fa misy fanampiny kely koa le fisorohana dia resaka fanadiovana ny manodidina ny petsapetsa ny lobolobo zay zany tena fisorohana ao anatin'le paikady dia ankoatr'izay zany misy koa zany ny fandraisana ny tanana zay zany anatin'le paikady koa raha tahiny ka voatazomoka zany le olona dia misy fandraisana tanana koa zany eny amin'ny tobim-pahasalamana na eny amin'ny mpanentana ara-pahasalamana eny ivon'ny fiarahamonina ty le fandraisana ny tanana ty zany dia le hoe tsy hoe koa rehefa mafana ohatra dia tazomoka daholo fa misy amin'izao fotoana zany rehefa mivoatra dia misy fitiliana zay na test de diagnostic rapide fitiliana anao testena
vetivety de mivaly le izy afaka folo minitra eo no eo de amarinina am'izay hoe na pozitifa na negativa le izy de arakaraky ny valino fanafody menanao retena tazomoka de misy fanafody voatokana mihitsy itsabon'ny aretina tazomoka zay zany amin'ny ankapobeny ny paikady eto Madagasikara fa azo lazaina fa tena fa misy fiamorana ny tazomoka eto Madagasikara. Misy ny tena anao to hoe efa niembotra tokoa ny Madagasikara resaka tazomoka aty amin'ny fahasalamana zany no fiemorana tena tsara. Zay zany ny fandeha le tsy ny hoe any amin'ny fiainana andavanandro fiemorana ratsy. Marina zany. Zay zany le izy. Fiemorana aretina. Le aretina miembotra zay zany tianao ay mazava be. Aiza ho aiza eto ny teny district ianao sy ny faritra rehetra aiza ho aiza eto Madagasikara ny tena misy tazomoka raha atao teny tokana. Raha tenenina zany moa le fiemorana zay zany mahatonga le anatin'le paikady le tanjona ao anatin'le paikadyn'ny ministera zany le hoe anafoana tsy kelikely sy anafoana miandalana ny aretina tazomoka eto Madagasikara zany hoe zany jerena tsirairay zany le district sy le commune satria misy mampiavaka azy miavaka arakaraka ny toetany arakaraka ny fisian'ny orana arakaraka n'le fombafomba fiainan'le olona reny zany anisan'ny facteur am'le izy de mahatonga le izy am'izay zany le tena mbola be tazomoka mandrak'izao hitantsika indraindray hitantsika amin'ny anao manjery hoe any amin'ny morotsiraka any morotsiraka zany hoe zany any amin'ny faritra andrefana fa indrindrandrindra faritra antsinanana ataoko région aloha le izy faritra indrindra faritra antsinana sy ny faritra atsimo andrefana zany hoe zany toerana be orana sy toerana mafana de misy foana le tazomoka mandavataona fa toerana avo koa moa zany tsy de afaka miaina tsara le moka toerana avo tony atsika ty zany Antananarivo renivohitra ohatra de anaty rova zany zao tsy reny ohatra Fianarantsoa Antsirabe zany efa somary ivaiva somary ambanimbany zany ny tan'olona tratran'le aretina tazomoka fa zany akory tsy midika hoe tsisy asa atao na tsisy hoe intervention atao zany mikasika ny ady amin'ny tazomoka am'reny toerana reny fa samby misy paikady daholo fa any amin'ny morotsiraka zany tena mbola mipoitra foana ny aretina tazomoka mandavantaona ohatra zany fa ny tena atahorana amin'ny toerana avo izy efa tsy de misy fa ny tena atahorana ndraindray mipoitra tampoka am'le toerana zay ny antsoina hoe cas autochtone mipoitra tampoka zany le tazomoka de ndraindray ihany koa noho le fivezivezen'olona misy olona avy any morotsiraka noho ny antony maro samihafa isan-karazany de reny zany mitondra le moa zany parasite mitondra le ao anaty vatany de mandeha ty amin'ny toerana tsy de misy moka tsy de misy tazomoka ohatra ty afovoan-tany de reny matetika mampipoaka le valan'aretina tazomoka. Ao anatin'ny fisorohana dia ny fizarana lay manao ahoana ny etsika fizarana lay zany raha eto Madagasikara lay arovana amin'ny odimoka amin'ny tazomoka lay misy odimoka antiky tenena sorabetsaka na me fitenenana samy tenatra tsika rehetra araka le niteneny docteur Jacqueline teo moa zany de anisan'ny paikady fisorohana ny fampiasana lay misy odimoka amin'ity taona ity moa zany araka le paikady 2024 hatramin'ny 2024 ho an'ny ady amin'ny tazomoka eto Madagasikara zany de misy fizarana lay misy odimoka fao be zay atao amin'ny district enina am'zato ny district anaovana anazy de mba hitarafatsika an'le izy zany ho teneniko angambany hoe izy le district valo tsy manao an'le fizarana de ny Antananarivo renivohitra ny Antananarivo avaradrano ny Antananarivo atsimon-drano ny Antsirabe 1 Antsirabe 2 Manjakandriana Diego 1 ary Mahajanga 1 izay no tsy manao ny fizarana ilay misy odimoka fao be afa-tsy zay ireo enina am'zato ireo zany de ahazo ny anjaran'ilay misy odimoka satria eo amin'ny 13 tapitrisa lay no nafaran'ny ministera amin'ny fahasalamana miaraka amin'ny mpiara-mombonantoka ny mpiara-mombonantoka moa zany dia ny mpamatsy vola moa zany de ny vahoaka amerikana amin'ny alalan'ny USAID de ny Global Fund zay miady amin'ny tazomoka tuberculose ary VIH sida zay zany no ataotsika
amin'ity taona ity ka manomboka amin'ny aogositra sy ny volana septambra 2024 ny fizarana zany ao anatin'ny fikarakarana tanteraka zany tsika amin'izao fotoana izao. Ilay odimoka amin'lehilahy ve misy faharetany hoe mampa efficace an'le izy sa dia mandava-taona iny dia mijanona eo foana hoe voapetraka eo le moka dia vita. Ny faharetany zany eo amin'ny telo taona eo izay mahatonga antsika manao fizarana isaky ny telo taona aloha tamin'izao satria tamin'ny 2024 no nanaovana fizarana tampoka entanina sady ny olona zany hoe rehefa azo an'ny lehilahy dia tokony tonga dia soloana amin'iny zany lehilahy efa tota taloha fa tsy hoe tsitsitsina na ampidiritsika any anaty armoire fotsiny lehilahy fa tena ao ampiasaina mihitsiny zany. Ary io misy koa le olona mieritreritra hoe rehefa sasako ty ilay ty dia lasa miaraka amin'iny koa le herin'le fanafody ao anatiny. Dia izay zany tsy marina satria arakaraka ny anasanao anazy ary no mampiakatra ny concentration le insecticide izay misy ao amin'le tsy misy fiatraikany amin'ny fahasalaman'le olona ve iny rehefa matory izy miaina an'iny avy eo? Raha ny fiatraikany zany mila mihinana any amin'ny 9 lay any ianao zay vao mety isy fiatraikany amin'ny vatan'olombelona. Raha mihinana 9 lay ianao zay vao misy fiatraikany amin'ny vatanao. Tsy elan'ny olona zay allergique moa zany satria insecticide moa ny ampiasaina fa karara be zany zay vao misy an'izay fa raha manaraka ny torimarika amin'ny fampiasana lay rehetra zany tsy tokony misy ny tsisy atahorana mihitsy zany. Zavatra tsikaritra ary misy fitaranana zay tonga teto Midi Magnifique indray andro tsy haiko raha marina zay na tsy marina dia hoe zareo ao amin'ny VVF moa zany no anisan'ny izay miaro tontolo iainana no anisan'ny nilazany ity dia ny hoe ampiasain'ny olona amin'ny fanaratona trondro ilailay. Manao ny eritreritra reo mikasika an'izay? Raha ny stratégie izay napetraka aloha dia natao atoriana isan-kalina ary mandava-taona an'ilay. Izay akory hoe olombelontsika zany tsy loazan'izay olona ampiasa an'ilay izy amin'ny zavatra hafa. Nataonay zany satria tena vaindondra raha ahoana moa zany iarahana amin'ny ministera maromaro zany io dia ny nanao fanentanana zay le izy aloha tena hita fa misy fa ny fanentahana zay ataonay zany dia mitarika ny olona mba tsy hanao an'izay ary le efa nyteneniko teo tsy elan'izay olona dia vie amin'ilay zavatra napetraka zany zay. Fa zao kosa ny asiny le izy plus le izy azon'ny rano nozy izy ianao teo dia plus le izy efficace. Ka raha ohatra ka za atory amin'ny alina hoentiko miasa le izy ny atoandro dia avy eo le izy apetrako hoentiko matory izy ny alina efficace be ke zany le izy efficace be raha hoe manao 20 lavage ianao zay mahatonga anazy eo amin'ny telo taona eo raha mivinavinana atao anazy dia eo amin'ny 20 eo zany izy dia vomi mahazo an'le tan'le insecticide ao anatiny zany. Fa raha hoe ho sasanao isan'andro kosa angambany lasa barrière fotsiny izy zany aminao sy moka fa tsy miara anao tsy mandroaka le moka tsony zany izy amin'izay fotoana izay. Fa izy iny misy ito izy teo misy fiantraikany amin'ny trondro ve iny raha ohatra ka azony mahazo trondro amin'iny izy le trondro azony ohatra misy mokatsolo le trondro plastique le izy le plastique le nazavainy zareo teto tamin'iny plastique le izy iny plastique iny le manimba an'le zava-mananaina ny anaty ranomasina izay mahatonga an'le izy fa raha izy zao nanazava teo hoe 3 taona ny faharetan'le lay anankiray tapitra zany ny 3 taona mety ho azo anaratona ihany tsy mety efa malositra be izy amin'izay malositra be izy araka teny niasina teo manao ezaka ny ministera mba hiarovana ny olona mitazomoka dikan'izany zany atao atoriana zany le lay misy odimoka dia zany mahatonga le ministera miara-miasa nampitombo ny fiara-miasa sy nanamafy ny fiara-miasa amin'ny autre ministère mihitsy ohatra hoe ministère ny pêche ministère ny environnement mba hialana amin'izay fanitarana amin'ny zavatra hafa zay satria tsy mety fa tena hoe arovana anao amin'ny aretina le izy fa tsy hitarina amin'ny zavatra hafa satria tsy voary zany fahasalaman'le olona raha vao ho an'le olona nanontany teo aloha dia hoe maharitra 3 taona ny
lay zany zay le fanontaniana hoe maharitra firina ozy izy maharitra telo taona ny lay zay asitina valimbavaka raha fanontaniana kosa zay napetraky Rina sadisiko ny anarana teo Rina Smith hoe aiza no afaka hividianana sy ahitana an'lay misy odimoka io raha ohatra izy ka sy tafiditra ao anatin'ilay mahazo an'ilay fizarana fao be le fanteneniko teo aloha fizarana tsy androavam-bola aloha zany le ataontsika n'le Nazat district na zany ara misy ny lay zay atao hoe marketing social zany rahana miaraka amin'ny PSI indray izy iny de vente tsy haiko mitena anazy amin'ny teny gasy fa avy hoe vente subventionnée le izy zany le varotra varotra misy tohany de votohany zany hoe tsy le tena vidiny a tena vidiananareo azy fa efa nantohan'ny mpamatsy vola tena vidiny zay mihitsy arenao tsara izy zay mihitsy vidianana an'izy zany PSI eny amin'ny grossiste zany satria PSI manana ny point de vente irahany miaraka amin'ny grossiste maromaro de eny zany ny afahantsika vidy an'le lay zany grossiste na lay io fa sao de mieritreritra hoe grossiste na tokana io de tokana nahoana de fantaniko apetrako iverina atsika anatin'le fankalazana an'ilay andro eran-tany niady atao amin'ny tady Zomoka manahoana ny fankalazana raha hito Madagasikara no resahana ny andro 5 april androany zany no ankalazana maneran-tany ny andro iadina amin'ny aretina tazomoka indrindrandrindra moa zany reo firenena afrikana zay anisany mbola tena ianjadiny zany aretina tazomoka zany anisan'izany sika Madagasikara de ny tena izy zany isaky ny andro ny 25 avril 5 april no ankalazana an'le izy zao fandarana ataontsika androany zao zany de anisany manamarika ny le fankalazana raha ny eto Madagasikara manokana indray no resahana de tena mankalaza foana isan-taona zany ny firenena malagasy fa hatrizay zany a atao any amin'ny faritany le izy noho ninona le hoe betsaka ny tazomoka any a de atao any amin'ny faritany toerana be tazomoka no ankalazana azy amin'ny fomba ofisialy fa amity taona ty a atao afakely indray le izy satria le ndeheniko teo anatin'le paikady a le hoe anafoana tsy kelikely anafoana miandalana le retina tazomoka de amity taona ty indray zany atao eto Antananarivo reny vohatra le andro fankalazana amin'ny fomba ofisialy le andro maneran-tany zay atao amin'ny 12 mai mois de mai amin'ny 12 mai ho avy zao zany a atao etsy amin'ny Coliseum Mantsonjombe ary zany no anaovana azy fankalazana fomba ofisialy a de fa natsana sika sahady a ho tonga ary tsovy daholo moka ho tonga ataontsika mamay to mamay